Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 16 novambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 17 novambra amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, eo anelanelan'i Taolagnaro sy Itampolo, vinavinaina hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio asabotsy 15 novambra hatramin'ny rahampitso alahady 16 novambra 2025. Mahazo filazana miloko mena araka izany Itampolo hatrany Taolagnaro. Misy koa ny fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Mikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Tombanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Anio asabotsy 15 novambra 2025. Mahazo filazana miloko mena araka izany eo Morombe hatrany Fenoarivo Atsinanana. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo andrefana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Hahery kosa any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka hahatratra 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona indraindray ny vao maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokon'ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.